Manangatra ve ny maty? Manangatra ve ny maty? Indray mihaino, lalaovin'i. Ulick sy Anjariliva ary Gaston sy Faniry. Mpanoratra. Arivon'olona. Mpandray feo. Njakatiana Rakotomirado. Mpanantontosa. Ulick Andriamanantena. Manangatra ve ny maty? Rivo an! Rivo! Rivo! Ah ah, misy inona? Hum, tsy misy inona fa mba moa izay iny mikasika eny amin'ny sofinao iny e! Ohatrany tsy mahazo manao n'inona koa aminareo ato an-trano ato. Fa maninona koa ary ianao raha tsy mandika vilana sahala amin'izany? Ianao tsy mahare fa tsetsenan'iny kasika iny foana ange ny sofinao dia izay no antony nitenenako an'izany e! Ao fa halako ary ianareo tena manapaka vilana sy. Hein! Ka inona no tianao lazaina amiko? Manam-potoana any amin'ny dokotera tsika Rariva, sao dia adinonao? Tsy afaka Rariva. Tsy afaka ahoana? Manam-potoana amina client aho. Adinonao nga fa Rariva ange ny fotoana any amin'ny dokotera e, hihaonana aminy. Nahoana moa no dia tsy maintsy hiaraka aminao foana isaky ny ho any amin'ny dokotera e? Rivo a! Tsy za nge no manery anao e! Dokotera no efa niteny fa tsaratsara kokoa ny miaraka isika rehefa mankany aminy mba hahazoanao mamantatra ihany koa ny zavatra mitranga sy izay tokony mba hoe atao e! Aa! Ka mandehana irery aloha ianao any fa tsy afaka arany Rariva e! Ka tsisy dikany aminao mihitsy angamba Rivo izany ilay fitsaboako tenako. K'ezany izy hoe ianao no mitsabo tenako izaho no haninona any? Dia tsy rarahianao? Mandreraka izany ry Bovola! Andray? Tsy afaka Rariva dia izay! Aza hitarina ny resaka fa tsy. Tsory fotsiny Rivo ny marina. Inona e? Tsy afaka hiaraka aminao aho hoe fa hiaraka amin'ny sipako. Izay izany. Tsy afaka hiaraka aminao aho fa hiaraka amin'ny sipako. Tsy maninona. Raha ny miaraka amin'ny sipanao no fantatrao fa mahasoa kokoa anao dia mandehana. Ie. Ok hiady irery amin'ny problemako. Izao nefa lazaiko anao Rivo a. Inona? Hanody anao izany ataonao izany indray andro any. Oay! Aza tononina izay. Toa manozona kle aza. Tsy en forme angaha kindry izany? Tsy en forme akia za. Fa ahoana e? Ahoana hoy ny dokotera momba ny fahasalaman-dry? Humm, tsy tokony hisy olana aloha hono na dia kely aza ny momba ahy e. Hay kosa. Izany hoe mandeha sy mizotra tsara ny fitsaboana. Tokony hahitam-bokany mihitsy aza hozy izy ny dokotera. Fa izany hoe tsy nanaiky ry fa nandany fiarahana nihaona tamin'ny dokotera. Ohatray, fa maninona hono? Tsy fantatro e, tena tsy fantatro. Asa inona angaha akia no mahazo azy fa tato ho ato izay dia mandreraka na dia miresaka aminy aza. Misy zavatra mahatezitra azy kosa angamba e. Ka inona ohatra e? Asa, mety hoe nifamaly nareo na. Tsy fantatro e. Oviana moa izay tsy nifamaly e? Indrindra tato ho ato izay. Tsapako fa tena mila kisa sy mila ady amiko tsotr'izao fotsiny izy. Sao mba eritreritrin-dry fotsiny kosa akia izany a! Asa, tsy fantatro ahy e. Misy fotoana lasa ny saiko ka manao hoe sao mba za tsy miteraka kosa ary no manorisory azy e. Saingy tsy te hilaza ny marina izy fa te hisaraka amiko dia aleony manao toeran-tsy zaka. Izy kosa ve akia dia hanao an'izany a? Tsy fantatro intsony akia. Toa tsy misy n'inon'inona azo antoka intsony raha ny momba anay. Sao mba manao sipa kosa ary lery? Izany aloha tsy ferana e! Sady raha ny teny ny randramiko dia mitombina ny voalazan-dry. Hoe ahoana? Hoe manao sipa ve Rivo? Raha tsy manana sipa ve izy hikiry Sonia hanao an'izany fihetsika sy teny tsy voahevitra sahala amin'izany a? Ireny lehilahy ireny ange rehefa manao ny ataony ka be vonivorona e! Dia manaiky an'izany ve ndry? Dia mbola tia azy foana ve ndry na efa fantatry ndry izao aza fa manao sipa izy? Vadiko ve ki tsy ho tiako a! N'inon'inona toetrany dia tia azy foana aho. Humm za kosa aloha ki tsy mba manaiky an'izany a! Raha za no teo amin'ny toeran-dry elako iny, efa izany ve ny toetrany dia mbola eretako eo ihany? Tsy fantatry ndry tokoa mantsy ry Sôna ny atao hoe vady a! Aa na vady aza ki rehefa minia manao tsinontsinona ahy kosa ialako a! Marina e! Aa rahatrizay rehefa tojo ny tena tia indrindra izy dia tsy hiteny tahaka izany intsony. Fa maninona kosa aloha ndry ry Baovola no maty ankaso tokana sahala amin'io a! Rehefa samy ohatr'izany ihany akia dia mba miaraha koa aman'olona a! Hiaraka aman'olona ahoana? Izany e! Miaraka amina bandy hafa. Ho hita eo izay iray tsy mahatanty. Tsy mamaha olana izany ry Sonia a! Efa mpivady izay. Manan-tokantrano fa tsy hoe mifampisipasipa fotsiny akory. Hitako eto sahady fa vao mainka ohatry ny hoe any amin'ny afobe ny ao an-tokantranonay raha samy hanao hadalana tahaka izany. Ndry kosa angaha moa hisehoseho na hampahafantatra azy an'izay ataon-dry e! Tsy te hanitsakitsaka an-dry fotsiny aho e! Izay aloha no tena marina e! Lazaiko an-dry anefa ry Baovola a! Fa raha miaraka amina bandy hafa ndry, afaka ny hadalan'iny Rivo iny! Vao mainka lasa adala aza izy raha mahafantatra an'izany! Ary tsy saritaka lava izao ny anay! Hum! Ngamba dia taperina iny hatramin'ny aiko! Hum! Tsy miditra amin'izany aho ka! Hum! Dia ereto eo ary ny andriako! Raha hiaraka amina bandy hafa ary aho! Hum! Iza no nosamboriko vetivety eo ozy izy ndry ka? Ndry ity ve ry Baovola mody adala sa ahoana? Dia tsy hitan-dry ve ny tale fa efa tsy mahatombo-tsiraka io mahita an-dry? Tsy ratsy ange akia iny bandy iny e! Mahagaga any nasahin-dry nipitika ka nanambady an'i Rivo. Zay le antsoina hoe anjara raha tsy fantatry ndry ry Sonia a! Nareo sy tale anefa ny hitako fa mifanentana. Zany? Ndry koa ange sady taviny ny volony e! Saingy ny an'i tsindry kely fotsiny dia tian-dry tsy miteraka ity. Aii, aza atao hampalahelo akia izany ry Baovola a! Raha izay olona iray koa ange no miseho tsy ho tian-dry e! Ho hitan-dry kely fa folo no indray misisika sy mitady toerana ao amin-dry e! Fa ahoana aloha no ilazan-dry fa mbola tara amiko ny tale e? Tantara ange izay nisy teo aminay izay e! Samy manaiky nefa izay fa tsy natao hiaraka mihitsy. Dia izao, izaho nanambady an'i Rivo izao, izy kosa na tsy mbola manambady aza, mino aho fa manana ny fiainany ihany koa izy e! Izany ve ny fahitan-dry azy? Izany mihitsy! Lazaiko an-dry anefa ry Baovola a, fa io hatramin'ny nanambadian-dry izay dia toy ny olona very. Ohatran'ny tsy hitany intsony izany izay asiany ny tenany. Tsy miaraka io na amina vehivavy iray aza, na ny mijery vehivavy aza tsy tiany akory. Ahoana koa no ahafantaran-dry an'izany e? Angaha moa adinondry fa mpinamana tamintsika ange izy e? Eny e! Izy, ndry ary za, toy ny vary sy rano. Ndry no mitady hanadino anay rehefa nahita an'i Rivo fa zay kosa tsy manadino ny fihavanana nisy teo amintsika. Menatra loatra aho mahare izany tenin-dry izany ry Sonia a! Ny tena marina akia dia tsy manadino ny fihavanantsika aho. Rehefa manambady kosa tsy mitovy amin'ny fiainako taloha intsony ny fiainako. Noheveriko fa tsy ho avy. Saiky tsy ho avy mihitsy aho e. Andray, fa nahoana kosa? Ka misy resaka tsy milamina ko. Bao vola indray izay. Heverinao moa Rivo fa hanaiky mora ny fiandrasana vasoka anao eto fotsiny aho? Mba jereo kely ange e. Na sakafo na inona efa nataoko vonona daholo. Io indray izy. Za efa vita fiomanana, miandry anao fotsiny sisa. Azafady akia ry chérie fa tena mikorontana be mihitsy ny saiko a. Fa misy inona anefa e? Ilay hoe ianao tsy niaraka taminy tany amin'ny dokotera ve no mampisavoritaka anao sahala amin'io? Dray, fa angaha no nolazainy taminao? Misy inona nafenin'i Baovola tamiko anefa izay nitranga teo aminareo e? Dray. Mpinamana efa hatramin'ny ela izahay ka hatramin'izao. Sa hadinonao izany? Ka izay maha mpinamana anareo roa vavy izay indrindra no tena manerana ny saiko e! Raha fantatr'i Bavola moa izao fiarahantsika izao ry Sonia dia ahoana? Rivo a! Fitiavana sa fandrebirebena fotsiny ny iarahanao amiko e? Leo be mihitsy aho mahita sy mahare anao misavoritaka isak'izay misy zavatra kely tsy dia mankaiza akory mitranga eo amin'ny fiainanareo sy Baovola. Tiako ianao ry Sonia a! Ary aza adinoina ihany koa fa mbola vadiko i Baovola. Tsy afaky ny hanome alahelo azy aho raha mbola tsy nanao ratsy ahy izy. Izao no izy Rivo a! Ataovy ny safidinao. Aza misabaka sahala amin'io. Tsy misabaka izany aho e! Tsisy ho antitra am-pijoroana hijery ny adinareo mivady kosa eto aloha a! Aza miteny izany akia fa inona ary ity a! Ka marina izany ko! Ee, ohatry ny hoe tsy mahafantatra ny fitiavako an-dry mihitsy ndry. Inona anefa izao no tsy nitaterahako tamin'izay nitadiavin-dry hatramin'izay ka? Ka ny an'lah tsinona mamy ny atsy, fy ny aroa. Ny hafanana ve? Inona indray? Ohatran'ny tsy mba manana hazon-damosina mihitsy. Hum, dia ahoana izany izao? Tsy hijery spectacle indray izany fa hijanona ato an-trano? Inona no tian'i malalako? Hum, izaho aloha dia efa niova hevitra e. Hein? Aleoko indray mijanona ato an-trano. Zany? Te hijery an'le film amin'ilay be vao novidiako izay miaraka amin'lah. Hum, tsy maninona raha zay no tian-dry ary e. Sady sao mifanena amin'ny mpaka kitay any rehetra any ko. Ah, mifanena amin'ny mpaka kitay ahoana? Aa, aoka ho any indray aloha izany ka. Inona no tian'i Sonia ho lazaina e? Aoka ho ahy izany ho any. Rivo a! Raha mba fantatr'elah mantsy ny fitiavako an'lah a! Fantatro akia malala. Tsy tiako, tsy tantiko fa mankarary ny foko ny mieritreritra fa tsy haharery elah. Mino anefa aho sady manantena fa tsy ho ela dia tsy hisy hanembatsembana intsony ny fitiavantsika. Hum, metimety indray madama izany androany an! Izany ve? Ie, sady miramirana, fa ahoana? Misaotra. Raikitra ihany angaha ny anareo sy Monsieur Tale? Monsieur Tale? Ie. Tss, tsy manana eritreritra hiaraka amin'i Tale intsony akia izaho ry Sonia a! Adala ndry. Angamba. Aleoko nefa heverina hoe ho adala saingy milamin-tsaina, toy izay heverina fa hendry saingy ny saina amam-panahy tsy mitombina. Tsy misy filaminana izay rehetra momba ny tena. Humm, sady mahay miresaka koa an! Fa nisy inona loatra aloha mahafalifaly an-dry sahala amin'io e? Izany akia no atao hoe fiainana ry Sonia a! Misy ny fahoriana, misy ny alahelo, tsy maintsy misy kosa anefa ny fifaliana. Fa andao aloha akia tsika sy ny ndry mba hiaraka. Hiaraka ho aiza? Hanatrika ny mariazin'ilay anabavin-dry akia izay amin'ny sabotsy izao dia nomen-dry vola aho mba hividianako akanjo izay tena tsara. Tiany mba ho manjamanja mihitsy hono za amin'io fotoana io e! Hum, hay! Ie! Izay sy Rivo ange akia ry Sonia mampiomehy e! Hum, tena tena mampiomehy mihitsy. Isaky ny avy mifamaly izay ka hoe te hanambitamby ahy izy an, dia ohatr'izany foana no ataony. Na izy mitondratondra zavatra izay heveriny fa tena tiako an, na izy manome vola amin'izay hoe mahafalifaly ny foko izany e! Hay ve e! Izany tokoa angamba ny atao hoe fitiavana ko! Vao tsy ela akory ndry izay no nitomany, nalahelo endrika ry fa hoe niady nareo sy Rivo. Izao kosa anefa ity. Ny adiady madinika mitranga eo amin'ny mpivady akia no manamafy an'ilay kofehy mampifamatotra ao anatin'ny fanambadiana. Eh, k'aiza aloha izany isika sy ndry no andeha hitady an'ilay akanjo e? Eny amin'ireny magasin mivarotra akanjo sy lamaody isan-karazany ireny ka. Na ataoko mitovy amin'ireny akanjo faran'izay tian-dry Rivo amiko ireny izao no vidiako. Na lafo aza tsy maninona fa efa nomeny vola misimisy rahateo koa aho. Oay, saika adinoko akia. Fa ahoana? Hay moa za manam-potoana amin'ilay namako izay ko. Andray. Tena azafady akia ry Baovola fa tsy afaka hiaraka amin-dry indray aho ko. Zany ve kia? Tena azafady akia. Tsy tao anatin'ny saiko mihitsy koa ilay fotoana. Azafady indrindra akia. Eny e, tsy maninona e. Atao ahoana moa rehefa tsy afaka ndry e. Andeha irery aho izany ko. Na dia nanantena aza fa hisy an-dry hanoro hevitra. Mbola be retsy no sisa. Eny e, manaraka indray izany e. Ea, manaraka mihitsy. Sonia, re, fa misy inona inona no itadiavanao ahy maika? Misy vaovao. Vaovao hafa dia hafa. Ah, vaovao hafa dia hafa toy ny hoe inona e? Ary angamba tsy hoe hiaraka nareo sy Bovola ka, an? Hum, tsy niaraka izay. Ary henoy aho aloha fa za taitaitra ohatran'io fotsiny ianao ka. Ary ndry ary maninona no vonoinao ny telefaonina-ko e? Afaka miresaka milamina isika amin'izay. Hay, ka resaka momba ny inona anefa no lazainao ahy e? Ndao aloha hisakafo. Afaka miresaka malalaka isika rehefa avy eo. Hum. Hono hoa, nisy appel teo ka naninona no tapahana sady novonoina mihitsy ny telefaonina-ko? Hum, tsy nataoko fanahy iniana an! Hum, dia iza izao ilay niantso teo? Efa tapaka iny lesy fa avelao any aloha. Hum. Ndao ery amin'ny coin ery no hipetraka. Ndao ary. Hum. Hum, ka inona ilay resaka? Izao ilay izy, ny antony tsy niarahanay sy Bovola androany dia satria misy olona hafa miaraka aminy. Inona? Izany e! Olona hafa iza no miaraka aminy? Rivo koa mahasosotra a! Mahasosotra maninona ako? Hita fa zany e! Sady te halalako. Ohatran'ny tsy mba azo ilazan-javatra mihitsiny. Raha mbola hanao sahala amin'io ialahy dia tsy tohizako intsony indray ilay resaka. Ka iza hoa ilay olona miaraka aminy? Teneno! Talenay. A? Talenay hoa! Efa vita mihitsy ny programanay roa vavy kanjo nantsoin'ny tale nankao amin'ny biraony izy. Tao ry zareo niresaka ela be tao. Rehefa nivoaka avy tao vao vola dia nilaza fa tsy afaka hiaraka amiko indray hono. Ok izay, ok izay, efa fantatro ny tohiny. Zany ve no maha nerveux an'lah otran'io e? Mandreraka tsy. Ny fitiavako an'lah jerena. Tsy izay olona efa tsy miraharaha an'lah ery ny atao mampivadi-po. Marina, tena tsy nampoiziko izany a. Za nge efa te hampitandrina an'lah hatramin'ny ela e. Saingy tsy tiako ny hitsaran'lah hoe olona ratsy fanahy dia naleoko nangina. Izany hoe niaraka foana izany ry zareo na dia efa nanambady ahy azy Bovola? Tsy nisaraka mihitsy fa tsy hoe niaraka foana akory aza. Andriakiako io. Inona izany no antony nanambadian'i Bovola raha izany ka? Za koa aza mba gagako. Elah koa nge tsy mba namakafaka e! Tsy mba nanadihady. Sodokan'ny bika aman'endrik'i Baovola fotsiny. Dia inona anefa ny vokany? Hay ry Rivo efa ato e! Ee, ka heverinao fa ho aiza? Noheveriko fa tsy mbola tongako. Hay! Dia izany no nijanonanao maharitra ela tany ivelany tany? Mba jereo ange amin'ny firy izao? Mbola variana nitady an'ilay akanjo re za e! Tsy nampoiziko efa hariva ny andro. Jereo. Inona jerena e? Tsara ve? Nividy pochette sy cravate ho anao koa za. Nisy ambiny ilay vola nomenao ireny. Tsy miraharaha an'izay novidianao tany aho. Lazao taiza ianao ankeo atoandro an? Iza niaraka taminao an? Marary ary fa aza atao an'izany a! Lazao fotsiny ny marina ry ty raha tsy tianao ho tanteraka eto ny ainao a! Tany an-tsena fa. Anaty a! Ankeo efa tany an-tsena kanefa misasakalina vao miditra an-trano indray izao an! Maty tena aho. Tsy nahita an'izay dadako. Iza iza niaraka tamin'ny tena tany an? Iza? Ah, mbola mandeha koa an? Maty va? Marary marary. Tsara ho anao izay. Raha mbola mandainga eo vao mainka asiako mafy dia mafy an. Tsy nisy niaraka tamiko izany re. Mandainga foana an? Za irery no tany an-tsena. Aza mandainga an! Rivo! Niaraka tamin'ny talenareo ianao fa tsy nandeha irery izany an? Tsy marina izany. Andray! Mandainga izay nilaza taminao an'izany hoe niaraka izay. Za koa nge efa niantso anao fa ianao namono telephone e! Ny olona indray lazainao fa mandainga an! Ianao no efa ratsy toetra tsy vanona. Izaho hoa tsy mandainga fa efa lazaiko anao izany ange ny marina. Marina ry ty a! Niaraka tamin'ny talenareo aninkeo ianao dia mbola niaraka koa ny hariva ka zany no nahalopody anao sahala amin'izao. Zany! Tsy hitako intsony izay fomba ilazana aminao fa tsy niaraka tamin'ny talehanay izany aho e! Kadradrako, kadradrako amin'ny marina ianao. Tsy nahita an'izay hovidiana koa aho aninkeo dia izao hariva izao mbola miverina tany an-tsena indray. Tsy mino an'izany ary Baovola a! Izany no marina Lainga Rivo a! miforona daholo izany. Vehivavy tsy azo itokisana ianao. Betsaka be aty maty ka a! Neny tena! Manangatra ve ny maty? Manoratra. Ary vololona. Fa nankaiza ny vadin'i lahy? Nankaiza ahoana? Tsy tonga niasa ange izy androany e! Re! Fa ahoana ry Sonia a? Zay za mba gagako. Noheverinay fa hoe taratara fotsiny izy kanjo nandrasana fa tsy tonga mihitsy. Re! Fa ahoana ary izany? Naninona mba vola? Lasa aiza izy? Hum! Tsy mazava amiko mihitsy koa izany. Olona miara-mipetraka nareo. Elah tsy hoe natory tany amiko alina fa nilazany andeha hody. Dia taiza fotsiny izany elah no nanala ny alina? Tany an-trano aho no natory e. Hum! Saingy niady be izay sy Bovola noho ireny resaka omaly ireny. Dia tao amin'ny salon aho no natory fa hum, tsy tiako ny niaraka natory taminy. Dia tsy mbola nifoha akory izy dia niala tao an-trano ange e! Dia lasa aiza ary izy izao e? Ka tsy fantatro ary Sonia a! Za ange tsy mahalala hoe tsy niasa izy raha tsy ianao vao miteny amiko izao e! Andraso hoe antsoiko amin'ny portable anie. Izay mihitsy atao. Humm. Tena tsy mandray. Aa, ndeha hody aho hijery azy raha izany ka. Sao marary irery ao an-trano ao izy. Nentin'ny hatezerana diso tafahoatra be mantsy aho omaly ka nahakasitanana azy e. Inona koa ary izany? Ka tsy tantiko mihitsy ny mieritreritra fa mbola miaraka izy sy ny talehanareo e. Tsaroany eny mihitsy mantsy ny vono nataoko taminy izay hany ka niantso vonjeo izy an. Maninona koa izao ialahy raha tsy manao an'izany? Tena reko nitomany be izy mandra-marain'ny andro e. Tsy fantatro na ny vono nataoko taminy no nampitomany azy na za tsy niara-natory taminy satria tsy mbola nahita tezitra sahala amin'ny omaly izay mihitsy mantsy izy. Hum, dia mety tsy nankaiza izy raha izany ka. Hoy ianao? Mba midongidongy fotsiny. Efa fantany tsinona fa hipepipepy hitady azy ialahy, toy izay hifampitranga eo aminareo matetika. Kanefa isan'andro raha miantso azy amin'ny portable aho dia raisiny ary miresaka izahay. Hum, ialahy koa. Te hanao aminy eo. Ka tsy. Izao mibaradaka. Aa, hitady azy any an-trano aho aloha ka. Rehefa tsy any izy dia hotadiaviko any amin'ny havana aman-tsakaiza rehetra any. Rehefa tsy hita mihitsy dia amparenesiko ny polisy. Mirary soa e! Misaotra. Ianao no Monsieur Rivo vadin'i Madame Bovola? Eny tompoko. Ary iza no Mademoiselle Sonia? Za Inspecteur. Hum. Mpinamana hatry ny ela sady mpiara-miasa ianao sy Madame Bovola vadin'i Monsieur Rivo? Mpinamana akaiky sady atokisany mihitsy ianao an? Eny tompoko. Mpinamana izay sady mpiara-miasa. Mpinamana mifampatoky ihany koa. Hum. Ka araka ny fitarainana voaranay dia tsy hita efa ho 3 andro izao Madame Bovola. Araka ny renseignement voarainay ihany koa dia mifankatia ianareo roa ireo. Marina izany sa tsy marina? Ya, izany hoe. Monsieur Rivo a! Inspecteur Raka. Raha izay andrandrana no anafenanao losola dia ho sahirana ianao a! Fa ahoana? Ka tsory ny marina e! Mahatsiahy very fotoana be antsika eto. Marina sa tsy marina fa miaraka ianareo sy Monsieur Rivo ry Mademoiselle Sonia? Marina izany tompoko, miaraka tokoa izay sy Rivo. Humm. Dia tsy mba mampieritreritra anao ve ry Mademoiselle Sonia ny hoe handrafy namana akaiky sady nametrahana fitokisana e? Ary ianao Monsieur Rivo? Eny tompoko. Sahanao ny mampifandrafy mpinamana? Fa nanao inona anao ny vadinao dia ataonao sahala amin'izany e? Mamitaka ahy izy tompoko. Hum. Mamitaka anao ahoana? Ampirafesiny amin'ny talehan-dry zareo aho ka. Manana porofo amin'izany angaha ianao? Tsy manana aho aloha e. Fa talohan'ny naha-mpivady anay sy Bovola dia efa niaraka izy sy io olona io. Ka nahoana moa izy no nanambady anao raha mbola tia an'io olona io ka? Azo heverina tsy marim-pototra ny hevitrao ary dia diso toerana ihany koa ilay hasarotam-piaro saingy nahavanon-doza ianao. Araka ny renseignement mbola azonay koa teo am-piarahamonina aminareo dia namono an'i Madame Bovola vadinao ianao Monsieur Rivo ka niantso vonjy izy. Taorian'izay dia izao tsy hita popoka izao ilay olona. Ka tsory ny marina e! Hum! Noentin'ny hasarotam-piaro ianao dia namono azy an! Rehefa maty izy dia nafeninao ny fatiny. Ka ahoana? Marina izany sa tsy marina? Tsy, tsy, tsy marina izany tompoko. Ekeko tokoa fa niady izahay, nikasa tanana azy aho. Niantso vonjy tokoa Boavola saingy aa hatreo hatreo ihany ny adinay ka! Izay izany ny teninao? Eny Inspecteur, tsy hanampiako ireo sady tsy hanalako. Ka ny zava-misy koa anefa dia tsy mamela anao e! Mbola misy vavolombelona ihany koa sahy mijoro fa nahita anao niala tao an-tranonareo tsy toy ny isan'andro. Miaraka miala ao an-tranonareo ianareo mivady, isaky ny maraina rehefa tsy miala mandry any amin'i Mademoiselle Sonia ianao. Farany teo kosa anefa dia nanainga maraindraina ianao irery. Na niainga maraina aza aho tompoko Boavola mbola tao an-trano tamin'io fotoana io ka. Ka tsy nisy nahita izay tao an-tranonareo koa anie e! Ny olona rahateo tsy nisy nanan-kevitra ny hitsikilo tany. Ny zava-misy tety ivelany ihany no fantany ka. Malahelo aho Monsieur Rivo milaza aminao fa ny porofo rehetra voaray hatramin'izao dia milaza fa tsy misy afa-tsy ianao irery ihany no nahavanon-doza tamin'ny vadinao. Tsia tompoko. Ka tsy maintsy tazonina ianao mandra-pahatapa-kevitrao hilaza ny marina e! Ianao kosa Mademoiselle Sonia mahazo mandeha aloha. Indray. Saingy tsy mahazo miala eto an-toerana ianao mandra-pahita ny tena zava-misy marina amin'ity raharaha ity. Voaray tompoko. Rivo, fa ahoana? Ary inona no mahataitaitra anao? Nahoana ary aho tsy ho taitaitra e? Toa navotsotry ny polisy ianao, tsy nampoiziko. Fa inona no nampoizinao e? Hoe avy tany amin'ny polisy aho ary avy hatrany dia ho eny am-ponja? Aza miteny izany kosa lesy fa mampalahelo ange izany e! Ny hafaliako diso tafahoatra no nanaitra ahy raha nahita an'lah. Avelao koa ho any izany ho any e! Ny zava-dehibe dia afaka aloha. Izay nge ho ahy e! Ka ho aiza ialahy izao? Sa hitsotsotra aloha? Hum, tsy afaka hitsotsotra aho. Tsy maintsy mitady an'izay fomba rehetra ahitako ny Bovola aho. Mandeha mantsy ny fotoana ka sao tara loatra. 5 andro izay no lasa. Tsy fantatro izay mety efa nitranga tao anatin'izay fotoana rehetra izay. Tena mikorontana be mihitsy izany ny saiko aman'eritreritro. Milamina hoa. Sao vao mainka hitan-doza ny fisavorovoroan'lah eo. Ka zao ve hampitombo-tsaina kosa e aminao e? Tsy ange izao, tsy aiza akory fa mba midongodongo fotsiny e! Hoy ianao? Ary ahoana hoy ny polisy aloha momba ny tale e? Efa nampanantsoin'ny inspecteur ve izy? Ee, tazako tao amin'ny commissariat tao izy ka. Za aloha mieritreritra Rivo a! Fa? Ao ambadik'izao resaka izao iny tale iny. Jogo tsoriaka ange ilay bandy iny e! Izany ve? Na tamin'ny fotoana tsy mbola nampivady anareo sy Baovola ireny aza, tsy nisy nahafantatra fa niaraka ry zareo. Izay sy Baovola moa, amin'ny maha mpinamana anay dia tsy naharitra izy fa nitsotra tamiko ny momba an-dry zareo. Teo aho vao nitonaka. Ho hita eo ny marina e! Efa nilaza tamiko ny inspecteur Ragasy fa tsy mbola misy ny n'inona azo raisina aloha hatramin'izao ny voalazan'ireo olona natao enquête rehetra. Saingy ny marina tsy ho very akory e! Izany no porofo fa tsy aiza akory Baovola fa ny rehetra any ihany e! Hein! Dia hahavatra hiafina sy handao ny tokantrano sahala amin'izao ve izy hozy ianao e! Aa tsy fomban'i Baovola izany. Fantaro tsara ny toetrany. Za anefa dia mino fa mba te hanome lesona an'lah izy satria mafimafy ihany tsinona ny adinareo farany izay. Efa hoe tsy hijanona maharitra ivelan'ny tokantranonay sahala amin'izao izy ho hafa ianao koa. Asa? Tsy mino mihitsy. Tsy haiko aloha e! Fa ahoana aloha no nahafaka an'lah moramora tao e? Tena tsy nampoiziko an! Za mantsy izao vao teo am-pieritreretana ny programan'io mihitsy ialahy tonga iny. Humm ka tsisy ninininona azo hitazonana ahy hono tsinona e! Fa mbola hiantso antsika hono ry zareo polisy dia tsy avelany mandeha lavidavitra mihitsy aloha. Fa ahoana indray e? Ka tsy mbola mazava mihitsy tsinona momba an'izao tsy fahitana an'i-Baovola izao ange ry Sonia e! Eny e! Tsisy olana izany. Rehefa fomba ka ahazoana manampy an'lah dia vonona foana hanao an'izany. Misaotra. Mampalahelo ahy loatra mantsy ny mahita an'lah toa kivikivy, malahelo endrika. Ketraka mihitsy ako. Izay hahasambatra an'lah lesy no tadiaviko Rivo a! Tiako ange elah e! Na tsy mitovy aza ny fatran'ny fitiavantsika dia tiako foana elah na hamoizako ny aiko aza. Oay! Ary tena misy mitovy ny olona ka! Raha tsy ny fitafiany dia hoy aho hoe i Baovolo ity vehivavy ity. Ah! Iny fa lasa niditra tato amin'ilay restaurant. Hay! Na ny taovolony, na ny bikany, na ny famindrany dia i Baovolo navela teo mihitsy. Andraso aloha fa arahako e! Hum! Dia hipetraka eo akaikiny aho. Hiresahako mihitsy rangaha. Sady ora fisakafoana rahateo izao. Azafady, afaka mipetraka eto akaikinao ve aho, madame? Tsy maninona. Oray, azafady fa vodoy ny kompioteranao dia nilatsaka teo amin'ny tany marina. Aoka re fa alaiko e. Tray, tahaka. Nisy tiany ny nandraisan'ilay ramatoa ny poketra ny marina. Azafady re, azafady indrindra. Adray, tsy miteny izy fa mitsiky fotsiny. Ho fialan-tsiniko dia izaho no hiantoka an'izay laninao eto anio. Sao dia tsy mety re izany e? Tsy misy maharatsy an'izany mihitsy. Ka inona no tianao? Loatra izay tianao. Eny ary e. Garçon, mba hitondray jus azafady an. Glacé sa tsotra no tianao? Izay tianao ihany e. Ay, ary misotro whisky angaha ianao? Izay kosa angamba tsy itovizako aminao ka. Izany ve? Tsy tia zava-pisotro misy alikaola mihitsy aho mantsy. Eny izay izany. Ay, garçon, jus glacé ihany izany e. Hono hoa, toerana efa mahazatra anao angaha ity toerana ity? Ny voalazanao. Ato foana izany ianao no misakafo? Matetika ny hariva fa ny atoandro kosa androany. Tsy toy ny hoe fotoam-bitsy izany antsika androany e! Sa ahoana hozy ianao? Asa, tsy fantatro. Oh, raha tsy mahadiso re, azafady, iza aloha ny anaranao e? Liza no anarako. Liza? Ie, ary ny anao? Rivo, Rivo. Faly mahafantatra an'i Rivo. Izaho koa torak'izany Liza, faly mahafantatra anao. Eh, ao, ao atovy. Tsy aleo ve mifandom-bela kely tsika e? Tsy azoko mihitsy. Ohatran'ny hoe miafina tsy hay jerena izany ny endrik'ity vehivavy ity. Rehefa tena mifanarika amin'ny tenany endriny dia ohatran'ny toa miondrikondrika izany izy. Tsy hay be ihany ny fihetsiny. Rehefa tena tsy afaka miala indray kosa izy ka mibanjina azy ianao, takotakonan'ny volony ny tarehiny. Ny tanany manamboatra an'iny volony iny vao mainka manavana tanteraka an'ilay endriny tiako hojerena tsara mihitsy. Eny e, amin'ny ankapobeny aloha dia ohatran'ny hoe bao vola mihitsy no manoloana ahy. Ao, ao re, ao ry zafady Madame Liza, atovy ny sakafo fa aza misalasala, mazotoa e. Mazotoa koa ianao. Misaotra. Ary isaky ny misokatra ny vavany dia mamoaka fofona alikaola. Izay nefa nilaza fa tsy tia zava-pisotro misy alikaola mihitsy. Sa ve efa nisoritra ny ivelan'ny tany kosa fa mba mandainga kely fotsiny e? Manangatra ve ny maty? Mpanoratra. Arivon'olona. Taiza ialahy any ko? Za ve? Ialahy ange no miresaka amiko fa tsy olon-kafa akory e! Eh, nisy nisy client iray izay nanasa ny sakafo niaraka taminy e! Zava-dehibe no niresahanay ka tsy afaka niala aho. Tena ny nampandre aza ve lesy dia tsy nataon'lah akory. Niandry vasoka fotsiny ny olona. Hay azafady akia Sonia a! Tena tsy afa-niala tamin'ilay client amin'izay mihitsy ange aho e! Eny ho'a e! Hita indray ve moa ny sasany ka tsy ho adino ny tena. Ny sasany? Ny sasany iza no hita? Voavola vadinareo fa iza indray? Odre! Iza no nilaza tamin-dry fa hita Bovola? Sao adala kosa ary ny fiheveran'i Rivo aty. Ny masoko roa ireo mihitsy no nahita anareo niara-nisakafo tany amin'ny restaurant fa tsy mba lazan'olona akory. Ka tsy nisakafo niaraka tamin'i Bovola izany aho ah! Hum, dia iza izany iny niara-nisakafo tamin'ny lahanikeo iny ka? Matotoa? Dre, angaha Bovola maty ka hanangatra e? Mandreraka izany Rivo a! Mandainga foana ialahy na dia efa tratra ambodiomby izao aza. Hum, ka tsy niaraka tamin'i Bovola aho anikeo n'inona lazainao amiko e! Ny fitadiavana azy aza izao no tena mila havaky ny lohako mihitsy. Satria ndry efa nitsikilokilo an'izay nataoko ka mahafantatra ny zava-nisy ihany koa, dia tsoriko an, fa tsy client-ko aloha iny olona niara-nisakafo tamiko iny e. Fa iza? Aa, olona sendra nifanena tamiko fotsiny. Ny fitoviany tamin'i Bao no nanaitra ahy ka nanatonako azy akaiky. Za mantsy mbola eo am-pieritreretana mihitsy izao hoe mitombina ve ny tenin-dry manao hoe any ihany Bao vola fa mba midongodongo fotsiny. Hamaky betroka ny fika no heveriko e. Dia dia tsy bao vola tokoa ve iny Rivo? Efa hoe tsy izy hoa iny fa olona mitovy, tena mitovy be mihitsy. Zany? Aa. Fa ny tena mahalasa ny eritreritro dia iny olona iny ary Sonia a. Aa. Tsy hainao mihitsy izay tena endriny e. Ahoana koa izany e? Aa, ohatran'ny misy manafina ny endriny izany, tsy haiko ohatran'ny nataony izay tsy ahitana an'izay e. Sao mba elah kosa no efa fanin'ny fitoviany tamin'ny bao vola vadin'lah e? Tsy haiko aloha, izany no zava-misy. Ary vao mainka mampitombo ny fahagagako aminy dia Dia. izy mamoaka fofona alikaola avy any am-bavany e, isaky ny misokatra ny vavany. Avy nisotro toaka izy izany ko. An? Tsy hitako izay mahagaga an'lah amin'izany. Ka tsy fofona alikaola fisotro fa fofona alikaola fanaovana pansement. Ny fitoviany amin'ny bao vola ve Rivo no mahalasa adala an'lah tahaka izany a? Tsy haiko aloha. Daholo rehefa avy nandray an'ireny e. Mety nalasa tanana tamin'ny alikaola izy mantsy na nisy alikaola niraraka fotsiny teny amin'ny fitafiany na asa nitatahaka izany ohatra. Asa re! Nga ataonao fahazarana ny miandry ahy eto anoloan'ity restaurant ity? Tsy tianao angaha izany? Haa, tsy izany akory ka. Fa ahoana ka? Tsy dia tiako loatra ny ahitan'ny olona antsika mihaona isan'andro. Izany ve? Hono hoa, iza no tena tsy tianao hahita ny fihaonantsika ka? Tsiambaratelo izany, tsy azoko lazaina anao. Eny ary e! Dia ndao ary tsika hisakafo. Hum, za tsy hisakafo. Etre, fa tsy azonazonao mihitsy angaha ny miaraka amiko ka? Tsy izany ka. Mbola salaminao izao ve? Sady taviny ny volony. Izany an! Tsy mampaninona mihitsy ny miaraka aminao ka. Ka ndao ary na dia hoe hisotro jus fotsiny aza tsika e! Hum, tsy tia n'inon'inona mihitsy aho. Hatray. Fa maninona ary ianao kay e? Tsy salama ve? Tsy haiko. Dia ho aiza izany ianao izao? Dia hody an. Ho aiza fa dia be fanontaniana aiza ianao no mody? Somary lavitra ihany. Tsy maninona raha ateriko. Lavidavitra ange hoa misy anay e! Tsy olana re izany ry Liza a! Ny hiaraka aminao mihitsy koa ange no tena tadiaviko e! Ndao! Mandroso ato anaty fiara. Misaotra. Ohatray! Raha tsy nanatitra azy teto amin'ny varavarana hidirana ato anaty fiara aho dia nieritreritra fa lasa izy. Nisy fotoana fohy dia fohy tsy nahitako azy. Io izy anefa izao eto akaikiko soamantsara. Mbola misy andrasana angaha? Aa! Tsy aleo mandeha amin'izay e? Ka za mbola te hiresadresaka aminao. Hay ve? Za nefa somary maimaika. Liza a! Ahoana marina e? Hay saika hanoroka azy aho. Tsapako fa akaiky dia akaiky ny molotro ny molony. Toa mifanalavitra tampoka teo anefa izahay. Tsy aleo ve tsika mandeha amin'izay Rivo a? Andeha, andeha, andeha tsika ka. Ary misy inona ange tazaninao any ivelany any e? Hum, tsisy n'inon'inona akory. Tsy aleo manainga? Eny ary e. Tonga tsika. Aiza ho aiza eto ny tranonareo? Ty akaiky ty ka. Ty akaiky ty? Ie. Oay, fa ianao sy iza no miara-mipetraka ao? Amin'ny manaraka tsika miresaka an'izany fa aleo aloha za handeha ka. Tsy afaka mandroso ao an-tranonareo akory ve aho e? Oka mihitsy ho amin'ny manaraka e. Eny ary e. Dia rahoviana indray isika mihaona? Mifankahita eny ihany e. I Liza tsy mba misy bisous kely akory ve na dia izany aza e an? Dray lasa izy marina. Ohatry ny hoe tsy niteny aho teo anatrehany. Ary tena baovola napetraka mihitsy ity sipa ity an! Na ny bika na ny famindrany. Hay! Ie sady fitopatopan'ny volo lavany. Tena tsy misy hafa amin'ireny fomban'ny baovola mihitsy rehefa manifika ny volony any aoriana. Oay Andriamanitro o! Ary nankaiza tampoka teo ity izy? Tafiditra ao an-trano sahady ve? Ah! Hafahafa izany e! Rivo, Rivo, Rivo. Baovola, vola, vola. Aiza ianao izany, izany, izany? Aty ahy e! Tsy aiza akory fa eto akaikinao eto ihany. Baovola, vola, vola. Ndao hody fa mangatsiaka ny tokantranontsika akia. Fa aiza marina aloha misy antsika izany e? Aty ny toeran'ny fiadanam-po Rivo a! Tsy misy ranomaso aty, tsy misy alahelo, tsy misy toloko koa. Baovola, malahelo anao aho. Nga ianao mba malahelo ahy ihany? Andray, tena malahelo anao tokoa aho. Vadiko tiako sady tsy foiko ange ianao ry Baovola e! Tiana sady tsy foiko nahoana no nampirafesina tamin'i Sonia? Ah, Sonia? Iza no nilaza taminao fa ampirafesiko amin'i Sonia ianao? Dia mbola sahy mandainga ihany ve ianao Rivo a? Iza nefa no tsy mahafantatra fa miaraka nareo? Eny e, miaraka izahay. Na izany aza, tsy mitovy ny fitiavako anareo roa. Mbola hafa ihany anao vadiko ry Baovola a! Hay ve? Baovola a! Baovola ô! Mampanantena anao aho fa raha mody soamatsara ao an-tokantranontsika ianao dia ho vaiko akia ny famindra mba ho tia sy hanaja anao aho mandra-pahatapitry ny fofonaiko. N'inon'inona kilemanao. Indrisy anefa ry. Indrisy ahoana e? Tara loatra izany e! Tsy azo tanterahana intsony. Satria nahoana? Satria misara-dalana isika izao. Ny lalana alehako tsy azonao aleha. Izay fa mahereza ry. Vaovao! Andray, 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 andray. Lasa izy marina, marina. Tsy mihaino akory ny teniko. Vaovola! Vaovola, miverena hoa! Rivo, fa misy inona? Tsy fantatro fa. Inona no mampiantsoantso an'lah toy ireny? Toa nofy nefa aa tsy nofy mihitsy e! Sonia a! Nahita an'i Baovola aho satria niaraka izahay tany amin'izany toerana mahafinaritra izany. Rehefa niresaka izahay dia notsoriko taminy fa malahelo azy aho ka maniry ny fiverenany ao an-tokantranonay. Hum, dia tsy mahamenatra an'lah akory ve ry vao milaza an'izany eto masoko eto? Alohalika an-dranombary ry Sonia a! Mafy amiko loatra izao tsy fahitana an'i Baovola izao. Hum, na izany aza mba asio fizarana hena-maso ihany e! Ah, azafady ary akia fa n'inon'inona kosa anefa ry Sonia dia adidiko ny mahita ka mitady an'i Baovola, na maty izy na velona. Fa hono aho e! Mahafantatra ny fiarahantsika izao angaha moa izy iny e? Izaho aloha tsy nampahafantatra azy an'izany e! Elah angamba no mety tsy natam-bava ka nipetsopetsona tany aminy tany. Oadray! Dia amin'ny fomba ahoana koa no heveranao fa nilazako izany taminy ka? Hum, izany ny fiarahantsika ka! Kanefa izy nilaza fa mahafantatra an'izany. Izao mantsy no nolazainy tamiko e! Raha tena tia azy hono aho dia tsy mampirafy azy aminao. Hum, elah koa. Maninona? Izao nofy ririnina rehetra izao ka hamakiana loha. Aa, tsy nofy mihitsy hoa. Tena hafahafa akia ilay zava-nitranga teo a! Eh, k'aiza ary izao izay baovola eo e? Teo izy e! Fa hono hoa, mbola mihaona amin'ilay vehivavy mitovy amin'iny ihany angaha ialahy hatramin'izao? Ie, vao omaly aho no nihaona taminy. Ohatran'ny tena misy resaka tsy mazava mihitsy momba an'iny vehivavy iny koa an! Fa nisy inona indray? Ka nanatitra azy tany amin'ilay toerana nolazainy fa misy ny trano fonenany ange aho e! Taiza izany? Aza mbola tapahanao aloha ny teniko e! Tsy mbola tapitra akory ange ilay resako teo e! Eny e, ka tohizo haingana ary e! Tsy lavitra loatra ny ville ilay toerana. Ah. Fa ilay trano nolazainy fa trano fonenana no tena ohatran'ny mahatalanjona ahy. Fa ahoana, tsara angaha? Tsara ahoana fa trano ratsy be e! Ratsy be? Ohatran'ny toa hirodana tsy ho ela hein, ratsy be mihitsy. Sady mampatahotra, tsy mahatamana e! Humm, misy matotoa angamba izay trano izay. Fa nga niditra tao anatin'ilay izy angaha ialahy? Tsy navelany. Zarako koa aza koa. Fa ny tena loza koa dia ity e. Ein? Rehefa mamindra izy dia tsaroako fa toy ny mitsingevana. Avy eo dia tsy hita tapoka. Mahalasa ny eritreritro hoe olombelona ihany ve izy iny sa ireny ilay hoe matotoa? Ah, reraka loatra ny sain'lah Rivoka a! Izany ve hozy Izany no ianao? anton'izany rehetra izany. Asa. Manomboka izao dia atsaharo ny fihaonan'lah amin'iny vehivavy tsy fantatra iny fa tsy mitondra afa-tsy loza sy atambo ho an'lah fotsiny. Io indray izy. Saro-piaro izany raolona a! Fa marina izany. Manangatra ve ny maty? Mpanoratra. Arivon'olona. Baovola, inona ny ataon-dry aty? Tonga haka an-dry. Haka aho e? Aa, izaho tsy handeha ka. Tsy maintsy miaraka isika. Baovola, tahian'Andriamanitra akia ndry a. Mandehana fa matahotra an-dry a. Jereo ange ity ndry e. Ratsy tarehy fa tsy sahala amin'ny taloha mihitsy. Tsy hanontany ny hevitr'i ndry momba izany no anton-diako fa ndao. Aa, tsy handeha aho a. Matahotra an-dry akia ry Baovola. Izay ela izay ve ndry ry Sonia tsy natahotra ahy ka ankehitriny vao milaza hoe matahotra aho matahotra? Ka tsy azon-dry terena hanaraka an-dry koa aho e! Tsy tompom-pahefana amin'izany akory ndry. Mandehana ndry any amin'izay toerana misy an-dry any fa aza manelingelina. Tsy maintsy manelingelina an-dry aho. Ny vadiko ve no nalain-dry? Za very aty amin'ny toerana tsy misy mpahita sady tsy misy mpahafantatra aty dia hanaikinaiky mora an'izany foana? Ka tsy handeha aho e! Ataovy izay ataon-dry fa za tsy handeha. Izany no vavan-dry? Izany mihitsy. Hay! Maty e! Vonjeo! Vonjeo! Sonia! Sonia! Sonia fa misy inona? Maninona ianao e? Za maninona? Maninona? Ka tsy vitan'ny antsasa ianao fa mitsipatsipaka mampitahotra sady miantso vonjeo ange e! Nanonofy ratsy aho Rivo a! Nanonofy ratsy aho angamba. Maina be ny tendako. Izany? Omeo rano aho ka. Omeo rano aho hosotroiko. Andraso ary vetivety e! Ty ary e! Oay! Ndry! Ary inona io faritra amin'ny tendanao io ky? Faritra? Sotroy aloha rano e! Eny hoa, io mangana amin'ny tendanao io re a! Aa, tsisy an'izany eo ka! Tsisy an'izany eo fa mbola fanin'ny torimaso koa angamba ialahy ka! Asa! Hay! Andao hiverina aty ary fa mbola ela vao maraina ny andro e! Ndao ary e! Safosafoko ny tendanao. Sady fihino koa aho ka! Eo ary e! Inona ary izany izao no ataoko? Hafindra toerana aiza ity? Na hafindra aza moa izany angaha hanova n'inon'inona e? Miasa mafy izany ny lohako. Handroso aho maty raibe, hiverina maty renibe. Any amin'iza no hitady vonjy? Hay, iza indray izany? Iza no mahafantatra fa misy olona ato? Mba lazalazao kely anay hoe Monsieur Rivo, taiza ianao ary nanao inona raha vao maraina ny andro? Izany hoe tany amin'i Sonia izany natory alina. Mazava ho azy fa avy tany an-trano no niainga namonjy asa aman-draharaha re e. Tsy misy n'inon'inona voamarikao ve tao amin'ny trano mademoiselle Sonia raha vao maraina ny andro? Ny voamariko voalohany indrindra aloha Inspecteur Ragasy dia ny tsy naha tao an-trano azy. Isa-maraina mantsy i Sonia no mitondra sakafo maraina ko eo am-pandriana e. Tsy nahita azy nanao an'izay fomba mahazatra azy izay aho nefa androany. Ohatran'ny lasalasa saina ihany. Fa lasa nankaiza izy? Tsy fantatro mihitsy tompoko. Dia efa nihaona ve nareo androany? Tsy mbola nihaona izahay tompoko. Hum. Dia tsy mahalasa ny eritreritrao ve izany tsy fahitanao azy nanao ny fomba mahazatra azy isa-maraina izany e? Eny e, somary gaga ihany aho aloha. Tany an-trano moa ka noheveriko fa nisy dia tsy maintsy novonjeny maraina ka tsy te hanaitra amin'ny torimaso angamba izy dia lasa e! Dia naleony nandeha tsy niteniteny. Hum. Monsieur Rivo a! Eny Inspecteur Ragasy. Amin'ny 12 sasany atoandro anie izao e! Tsy mbola mifandray aminao Mademoiselle Sena na mivantana izany na avy amin'ny fanafaran'olona. Ka ahoana? Inona ny hevitrao amin'izany Andriamatoa Rivo? Aa, tsy mieritreritra n'inon'inona mihitsy aho tompoko. Mety misy mahavariana azy fotsiny any ho any dia adino ny nampandre ahy ka. Ka efa mpitranga eo aminareo angaha ny toe-javatra sahala amin'izao? Tsia tompoko. Tsy mbola niala voambana tao an-tranony tahaky ny androany izay mihitsy Sonia. Ary tsy manadino mampandre ahy koa izy raha sendra ka misy raharaha mahavoatazona azy any rehetra any. Ka ahoana ary izany? Ianao milaza fa tsy mampieritreritra anao izao fahanginana izao na dia atoandro aza ny andro. Hono aho Monsieur Rivo. Inspecteur. An'iza ilay trano tsy dia tsara loatra azo lazaina fa raha misy kely foana aza dia hirodana, izay tsy lavitra loatra ny renivohitra? Ah, tsy fantatro izany tompoko. Tsy mbola nandeha tany amin'ny toerana misy izay trano izay ve ianao hatramin'izay e? Tsy, hatrany tsy tadidididiko. Tadidio tsara fa sao mba efa nisy fotoana ihany nandehananao tany tamin'io toerana io saingy mety tsy tsaroanao angamba? Azafady kely hoe Monsieur l'inspecteur Ragasy, aiza marina hoe ilay toerana? Tsy dia lavitry ny ville no misy azy ary manaraka an'iny lalana miatsinanana iny e. Tsoriko Monsieur l'inspecteur fa eny e, nisy fotoana tokoa aho nandeha tamina toerana toy izay lazainao teo izay. Nisy olona izay mantsy no nateriko tany e. Nanatitra olona hoe? Eny tompoko. Olona iza? Vehivavy mitovy be amin'i Bovola vadiko, Inspecteur. Mampatahotra be ianao. Olom-pantatra efa mpifanerasera aminao ve izy io? Tsia tompoko. Sendrasendra no nihaonanay. Izy vadiko no nanaitra ahy ka nanaikikizako azy. Izao no izy Monsieur Rivo a! Eny Inspecteur. Tsory ny marina fa aza avadibadika ny resaka. Tsy. Mandany fotoana loatra izany. Tsy misy azo inoana mantsy izay voalazanao teo fa toa resaka amboarina daholo. Tsy misy afa-tsy izany no azoko lazaina anao tompoko ô. Nanatitra vehivavy iray izay tena nitovy tamin'ny vadiko tao amin'io toerana nolazainao io tokoa aho. Izay ihany. Heveriko fa mety hahitana ny marina momba an'izao tsy fahitana ny vadiko izao angamba izay zavatra voalazako teo izay. Lazaiko anao nefa fa izahay polisy dia nahita ary mahafantatra zavatra maro momba io toerana nolazainao io. Ka joro fa novonoinareo sy Mademoiselle Sonia Madame Bovola ka nafeninareo any ny fatiny. Ah! Maty hoe ny vadiko tompoko ô! Te hilaza ve ianao fa tsy mahafantatra an'izany? Ah, tsia tompoko ô! Manelingelina ny fiarahanareo sy Mademoiselle Sonia ny fisiany ka novonoinareo izy ary tany amin'ilay trano ratsy mila ho rava io no nanafenanareo ny fatiny. Tsy marina izany tompoko ô! Tsy namono an'i Bovola vadiko mihitsy aho fa. Azafady Monsieur l'inspecteur ô! Tena azonao antoka tokoa ve fa ny fatin'ny vadiko no hitanareo tao amin'io toerana voalazanao teo io? Sao dia mba tsy izy kosa re tompoko ô? Dia tsy matoky maty tokoa ilay rangahy ity raha tsy avy mandevina raha izany ka! Brigadier! Ampandrosoy Mademoiselle Sonia! Oui Monsieur l'inspecteur! Lazao kely hoe Mademoiselle Sonia izay nataonao androany? Nanomboka vao nifoha ianao sy ny toerana nalehanao? Ary taiza Monsieur Rivo no natory alina? Tany an-tranoko izy tompoko no natory alina. Tsy mbola nifoha akory izy anefa dia niala tao an-trano aho ary nandeha tany amin'ilay trano ratsy. Inona no nataonao tany amin'ilay trano ratsy? Ary nahoana no ianao irery no nandeha tany fa tsy niaraka ianareo sy Monsieur Rivo ka? Satria tsy afaka niaraka izahay Inspecteur Ragasy. Inona no antony? Sao misy mahita sy mahatsikaritra ny nataonareo? Ny tsy azonareo an-tsaina tokoa mantsy dia nanara-maso anareo foana izahay polisy nanomboka tamin'ny fotoana tsy nahitana an'i Madame Bovola. Nahafantarana fa mandainga nareo Monsieur Rivo a! Tsy nisy vehivavy natelinao izany mihitsy akory tany amin'ilay tranon-dratsy fa hanara-maso sao misy mahita ny fatin'ny vadinao izay nanafenana sy nampivezivezy anao tany. Samy iniana sy milokaloka aminao nefa tompoko fa nisy ary tena nisy tanteraka io vehivavy nateliko teny io izay tsy misy valaka tamin'ny vola vadiko hoy aho tao amin'io tranon-dratsy io. Hono Monsieur Rivo. Monsieur l'inspecteur Ragasy. Dia tsy mba nampieritreritra anao ve ny nahita olona nilaza fa monina ao amin'io toerana io? Indrindra raha olona mitovy amin'i Baovola vadinao, tsy hipetraka na rahoviana na rahoviana amin'ny toerana sahala amin'ireny raha ny fahitako ny vadinao ka. Zao no izy Monsieur Rivo a! Eny tompoko. Raha mbola miziriziry milainga ihany ianao dia aa tsy manao afa-tsy ny manamafy ny sazy ampiharina aminao izany ka tsory ny marina e! Mihinina aminao mafy dia mafy ary mbola mamerina ihany fa tsy namolam-baovola vadiko tompoko n'inon'inona lazainao. Lazaiko anao anefa fa zahay polisy raha nanara-maso izay nataonao dia tsy nahita izany vehivavy nolazainao izany fa naterina tany amin'ilay tranon-dratsy ka! Nisy ka! Enao dia enao irery ihany no hitanay. Ka na io toerana io aza ange Monsieur l'inspecteur Ragasy ka tsy fantatro akory raha tsy nisy nitarika ahy e! Marihiko eto fa tsy i Sonia velively no nanao an'izany aloha ka! Eny ary e! Satria ianao miziriziry amin'ny lainga dia. Marina izany tompoko ô! Malahelo aho milaza aminao fa tsy maintsy mitazona anao izahay. Andray. Brigadier! Oui Monsieur l'inspecteur. Eto any amin'ny cellule izy aloha mandra-pahita izay toerana andefasana sahaza azy. Aty ianao Monsieur Rivo a! Lasa! Azafady Inspecteur, tsy mandainga akory Rivo. Fa Tsy misy ahoana e? n'inon'inona fantany momba ny fahafatesan'i Baovola vadiny. Izaho dia izaho irery ihany no tompon-kevitra sy tompon'andraikitra amin'izany, tompoko. An? Izao re ny marina, Inspecteur Ragasy ô! Aleo aloha izaho mba heno an'izany, Monsieur l'inspecteur a! Sonia, manao inona aty k'indry? Ah, sendra nandalo fotsiny aho. Oh, miakara fa andeha hiasa mihitsy aho izao. Soa ihany aho fa nahita an-dry. Raha tsy izany tara. Fa tena sendrasendra fotsiny tokoa ve aloha no nandalovan-dry taty aminay e? Eny hoa. Manalavi-dalana? Tsory akia ny marina ry Sonia a! Inona e? Rivo no tadiavin-dry. Inona indray ary izany lazain-dry izany? Tadiaviko atao inona Rivo? Fantatro ange fa miaraka nareo e! Nisy resaka hafahafa nataon-dry taminy momba anay sy ny tale. Any ka romotra mihitsy izy alina. Nahavatra nikasi-tanana ahy. Hum, tsisy idirako izay adinareo any ry Baovola a! Adinareo any izany. Dia sahy an-dry ny mandainga? Hum, lazaiko an-dry nefa ry Sonia a, fa io resaka tale io an, tsy misy afa-tsy ndry no miresaka na mampidi-dresaka momba izany angaha no azoko ilazana azy e! Mampirisika hiaraka amin'ny tale ndry mba hahazoan-dry malalaka an-dry. Hum. Mihevitra mantsy ndry fa raha misaraka izay dia an-dry ny laka. Raha ataontsika ary fa marina izany dia hanao inona ndry e? Tsy hanao inona ndry aho. Raha i Rivo kosa, tsy ho azon-dry ny handeha mbamin'ny lohan-dry aza e. Azon-dry izany e. Ny antony dia satria tsy tiany ndry. Hanalany andro fotsiny. Izany an! Dia ho hitantsika kely eo izany. Tsy zakako ny tenin'i Baovola. Tiako loatra mantsy Rivo. Nasiako ny tehamaina i Baovola. Teo dia somary gaga satria tsy dia mafy loatra ilay tehamaina nefa nahatorana azy avy hatrany. Kanefa tsy nahatsiaro tena avy hatrany izy. Nandeha tany amin'ilay trano ratsy izahay. Nahatsiaro tena i Baovola ary noheveriko fa hanohatra ahy ka nasiako ny tehamaina indray. Nivoaka avy tao anaty fiara izy dia mba nivoaka koa aho. Dia nihady teo izahay. Voatosiko izy ka nianjera teo amin'ny vato ary reko fa niakapoka mafy ny lohany. Tsy nihetsika intsony Baovola. Taitra ka nanantona nijery azy. Tsy niaina intsony anefa izy. Natahotra aho ka notaritiko ny fatiny ary nafeniko tao amin'ilay trano ratsy. Izany hoe efa nanana eritreritry ny hamono azy ianao matoa tany amin'ilay trano ratsy avy hatrany no nandeha raha vao nahatsapa fa tsy nahatsiaro tena Madame Baovola raha vao avy nasianao ny tehamaina? Ary inona koa moa no nandehananao vao maraina tany amin-dry zareo e? Tsy fantatro. Tena tsy fantatro Inspecteur a. Ny tena marina dia saika hamorona hevitra hanarontsaronana ny lainga nolazaiko tamin'i Rivo momba an'i Baovola sy Tale aho. Efa maty anefa i Baovola no nahare tamin'i Rivo aho fa niady ry zareo noho ilay resaka nataoko. Resaka daholo moa izao ny re e! Tsy mbola misy ny porofo milaza fa tsy kopaka nisasahanareo sy Monsieur Rivo ny famonoana an'i Madame Baovola. Samy hanina aminao anefa Inspecteur fa za, za dia za rery ihany no tompon-kevitra momba an'iny raharaha iny. Lainga daholo izay nolazaiko tamin'i Rivo. Raha ny porofo, asa raha ekenareo polisy fa ny porofo tsy azo lavina dia manangatro tompoko vavy Baovola. An? Ahoana tsara? Ny porofo tompoko dia izy manangatra hoa. Nokendainy aho alina ary mbola io mifaritra amin'ny tenda koa ny dian-tanany. Aiza izany? Io e! Na dia nahita azy niaraka tamin'i Rivo aza aho indray andro iny dia efa nahafantatra fa tsy olombelona ny niaraka tamin'i Rivo tamin'iny. Resaka fotsiny no nataoko ka nilazako tamin'i Rivo hoe efa hita ny sasany ka manadino ahy izy. Tadidin'i Rivo tsara angamba ny fotoana nampisy izay resaka izay? Ie, io ilay fotoana niarahako tamina vehivavy mitovy amin'i Bovola ary nilazako taminao Monsieur l'inspecteur Ragasy fa nanadirako vehivavy iray tany amin'ny trano ratsy a! Taty aoriana anefa ianao dia mbola nilaza fa nanatitra vehivavy mitovy amin'ny vadinao tany amin'io trano ratsy io ihany. Eny tompoko. Na i Mademoiselle Sonia aza angamba tsy nahita izany intsony an! Aa, hitako izy nandeha tany amin'ilay trano ratsy fa tsy nahita azy niaraka tamin'olona intsony aho. Kanefa dia tany aho nanatitra an'ilay vehivavy. Tsy nanaiky nampiantrano ahy izy. Nahatsikaritra zavatra hafahafa ihany aho aloha teo e! Na teny an-dalana izany na tany amin'ilay toerana. Ohatran'ny toy ny manjavona tsy hita vetivety izany mantsy ilay izy teny an-dalana e! Dia tonga tany amin'ilay toerana kosa tsapako fa ohatran'ny mitsingevana izy rehefa mandeha. Ka tsy nihaona tamin'io vehivavy io intsony izany ianao taty aoriana? Io Inspecteur Ragasy no fotoana nihaonanay farany. Ny alin'iny kosa nanonofy angamba no azo ilazako azy niaraka tamin'i Bôvoly e! Tamin'izay no nilazany tamiko fa tsy afaka niara-dalana intsony izahay. Eto aho tompoko dia lasa nieritreritra e! Tsy hita ny vadiko, tsy nisy nahafantatra izay nalehany afa-tsy Sonia. Za anefa na ireo polisy aza nikaroka izay nisy azy ka fomba nentin'ny fanahin'i Bôvola nampahafantarina ny toerana misy azy ve ireny trangan-javatra tamiko ireny e? Tsy fantatra izany e! Mbola tsy fantatra mihitsy. Fa ny lalàna manan-kery ry zareo dia manasazy ny mpamono olona. Ka ianao Mademoiselle Sonia tsy ho afa-bela amin'izao raharaha izao. Ankoatra izay mbola mety hitranga aminao toy ny hoe nokendain'i Madame Bovola satria manangatra izy sy ny sisa, araka izay nolazainao teo ihany. Ianao kosa Monsieur Rivo, ho hitantsika ny porofo milaza fa tsy meloka ianao. Naroson'ny Radio Madagascar anao teo. Manangatra ve ny maty? Manangatra ve ny maty? Ulick no Rivo, Anjariliva no Baovola, Faniry no Sonia, Gaston no Inspecteur Ragasy. Mpanoratra. Arivon'olona. Mpandray feo. Njakatiana Rakotomirado. Mpanantontosa. Ulick Andriamanantena. Manangatra ve ny maty?